miarahabantsika indray amin'izao fiandohany herinandro izao tafaradalana am'ity fandarana zany malaza ite tafarana ny herinandro teo de misy ny famoana reoa andeana mpianatra zay ny voaka teo nevn'ny tontolo ny fandrarana ny on ary nanatika izany tany amin'ny faritra antsinanana minisitra ny fitsarana zay mpitahiriny fitomboka sympanjakana misdikan'lehibe zany hoe minisitrany fitsrna mpitahiry ny fitomboka sympanjakana izany eo amin'ny tatara'ny repoblikany madagasikara sy ny andraikitra zay sahny indrina moa ka hoe ao anatin'izay hoe ministera zay manina ny andraikitra lehibe eo anevin'zay hoe fiandriana-pirinena izany ny tsanazavatra zay nysehotany amin'nyny faritra ntsinanana iny nandritri nyty lanonana na moana tamin'y fomba offisialy loh mpandraran'ny fonja ireo no hoetintsika anatin'nyity fandariny nyty fa mialohan'izay aloha dia arahantsiaka ao anatin'ny miniitra vitsy arak'izao a nyparitaa'ny sary tami'ny tambajotra sosialy zay taon nakatsika ny sary hoentiny entiny ivo'nyfandarana satria mampisaina mahatolagaga mahavallanina zavamisy nandritry ny fanomezana saina pirenena hoan'dreoa andehany zaya avaoka tao anatin'ny mpandrarany fonja araha ntsika arak' zao izany hitatsika tamin'iny sar iny fa ny famadika ny saina mamarona kokoa dia efa mahazatra ny amin'ny hoe mitsangana ny loko fots ary mialanyeo ambony iloko mena ary miavalanytombany loko maitso tamityandray mitoraka ty tena ampilatana amin'ny ministra ny fitsarana zay mpitahirin ny fitompokase mpanjakana ny sainam-pirinena malagasy zay o atolitra mandira izany fety izany marika lehibe ny amin'ny fivoan ny andehany ho isika anatiny reo mpandrarany fonja amariana zany lanona ofisialy izany kanefa dia asa na tsikaritra na tsy tsikaritry ny minisitry ny fitsarana fa ti saina tazo mteany ka mivadika rehefa natolotra ho an'laya tovilay zaya eo anyevi ny fandrarana ny fonja izany amin'ny fanatanterahana ny laloina offisialy o isika ami'y fahamohana zany andihana izany dia io tovilay io indray andraranyfonja no nanaboatra ny sainam-pirinena ka namadika izany ho nomena ny tatia ambona fa tsy ny maintso telohmanko dea ny maintso ny tat ambony ary nomena ny taoambany fa navadika homena ny tati ambony ary maitso tat ambany iny av eo no natolotra minisitra ary minisitra no nanolotra anlayamdrnyai nozaatra madnika izany a'ny fiainany firnena ary tsy azo atao ambina aminjavatra satria ny atao hoe saina mpirenena de mariky ny fahaleovatena mariky ny fiandreana m-pirenena ary mariky ny voninay mpirenena ka raha tokka tsy voaja ny saina m-pirenena na eo amin'ny endriki ny loko na eo amin'ny endriki ny larana sy ny toerana misy azy dia manahirina ihany izany indrindra moa ka amina lanonana ofisialy zay minisitry ny fitsarana mihitsy no mitazona azy kanefa saina mivadika nytazomina ary mis eo ho hitanny retrarehetra zay manarika izany deafahafabeny haanaeo ami'y fiainan'ny firinena amin'ny ankabeny de ny hoe tsy vovoalohany ny tranga fivadihan'ny saina oatrany ireny ho an'ny fanjakana malagasy nomoka tamin'ny tao na s ambin folo soroarivo efa nahitana solomavam-bahoaka zay nakasary tamin'ny saina ny vadika teto madagasikara yeaaminisitra teo aloha zay nanao fifanarahana ara-piara miasa taminynafirinena hafa ka ny saina teo amin'ny elatavatra zay nisy azy de aaa nyihayantsika azy tamin'ny orona tsary teo zay tranga niseo tamin'ny fahranneninandro o isika tany tomasina ny titsika ambara o anatina atranga eto itoy de ny aminy hoe fa de zava-doza inna loata nomahazo an'ty fitdnayeinnaaihaykonoanga mahatonga tranganjavatra takyireny indraindray de alaim-pianay ny aminy hoe efa miseo amin'ny endriny maro ny tsy fanjarim-pitantanana ary miseo ami'ny endriny maro ny fahampitehan'la firenena ka na amina zavatra tsy tokony hitrangany zany arya de lasa isehona zany raharahntsaina no resantsika eto na trapeo iny anefa no isehoniny zao tontolo zay o amina firenena samihafa ny aminy hoe maleotena manina ny fiandrianany ary manna y vonany lay firenena ray amin'ny alala ny sainampirenena ka raha tompona andraiky mpanjakana tsy malalakolo ny firafitry ny saina ao aminy de ahafahafabe ihany zany itonitranga itony de azo amaritana ny aminy hoe efa tsy mandeha amin'izay alohan ny zavamisy eto madagasikara efa mikorotana ny fiainam-pirinena ary efa fambara amin'ny hoe madiva hifarana ve ny fanjakana ndraama toy ianrajoelona ka ny loza vojana hary ny ady antrano ny fanodikodoana mbolampanjakana ny fanararota payfana ny fanondranana arina n tsokosoko atramin'ny fandika an-dalana samihafa sy ny tsy fanajana sy ny tsy fifanajana anaty ary i tranga aminasaina pirinena taakitony de miseho avokoa heto madagasikar saiko isan'andro saiko isan'andro mahavalalanina re mahatonga saina izany zay tokoa angabany amin'ny hoe andriamanitra name fa hibalita ny tsi nambinina na hoe efa teo ampilatana na nyfahefana fa tsy hain'zay nampiasa azy araky ny tokony ho izy ka mivaralily zany ankehitriny anaraka tsikelikely mindalina isika ary mivoatra tsikelikely ihany ko ny fivoarany zay hita sy tsikaritra fa mivoatra makany ny faharatsiana sy ny tsy fahatombanna kehaitriny ny fitondrany ihany ratsoelona ka tsy magaga raha tahakiny ireny ny zavatra zay miseho amina lanonana officialy zany zavamisy zany malaza makasitraka topoka lay makateloa topoko vavy